Faly miarahaba antsika rehetra rehetra indray an. Amin'ity eh, fetin'ny asa ity an, lazaina hoe fetin'ny asa satria fête du travail moa izany izy ity. Dia eh, ho antsika any Madagasikara, Raha ny tokony ho izy dia mandeha manao filaharambe eraky ny tanàna ny mpiasa rehetra izay ao anatiny na tsy ao anatina sendika ary miaraka mitety ny Mahamasina, Ambohijatovo ary miafarana eo amin'ny treize mai na mbola mandeha avy any Ankorondrano dia mandalo Soarano dia mifarana amin'ny treize mai. Saingy androany moa izany satria izay ny didy jadona misy ao Madagasikara dia tsy azo atao ny mandeha eo amin'ny treize mai. Tsy azo atao ihany koa ny manao kabary politika. Fa kabary inona izany no atao? Hitory teny? Sa Tsy haiko, sa hanao tononkalo, sa hoe inona? Tsy mahay afa-tsy kabary politika ny mpiasa rehefa amin'ny andron'ny premier mai. Dikan'izay dia izao, eto aloha izany aho dia hisolo tena ny mpiasa malagasy hitondra an'ity kabary politika atao androany faha voalohan'ny volana mai 25 sy Ahoana ny filazana azy? 2025 sao dia hiteniteny foana eto aho. Dia hiverina inona kay izany ity premier mai? Fety. Fety ny asa. Ny antsika manko rehefa hoe fety a dia fihinanan-kanina, mozika, fifaliana ary fandihizana. Fa ny fetin'ny asa dia mitovy amin'ny fetin'ny vehivavy ihany koa. Fety fankalazana, andro fankalazana ny asa. Ny asa dia natao hivelomana. Izany hoe ny asa izany no tokony anisan'ny mamelona ny olona fa tsy hoe ianao velona mba hiasa. Ianao olona izany, ny asa no miasa ho an'ny olona, hamelona ny olona fa tsy hoe ianao velona mba hiasa fotsiny. Ny ny lazaina hoe mpiasa eto dia mpiasam-panjakana, mpiasa amin'ny tsy miankina, ny mpiasa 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 tena, ny mpiasa tany, ny mpiasa saina, misy olona tsy manana asa izy an, tsy manana fivelomana izy an, na tsy manana fivarotana eny an-dalana intsony izy an, dia miasa saina. Anisan'izany izao ny mpivarotra eo anoloanan'ny radio, tsy misy asa intsony zareo dia miasa saina. Dikan'izay an, ny olona rehetra izay mahatsiaro fa miasa, na ny mpiasa an-trano izay, ataontsika hoe vehivavy izay miasa ao an-trano satria mikarakara tokantrano dia miasa ihany koa izy ho an'ny ankohonany. Ary ny mpiasam-bahoaka izay iantefan'ity kabarintsika ity androany dia ny mpitondra. Ny mpiasam-bahoaka izay karamaina amin'ny volam-bahoaka fa adinony. Adinony hoe izy mpitondra io ne tsy nitenen tsy notendren'Andriamanitra, na notendren'i la Frantsa, na notendren'ny Etats Unis, na notendren'ny Union Européenne fa notendren'ny vahoaka ary ny kitapom-bolam-panjakana izay andoavan'ny vahoaka ny hetra rehetra rehetra no mandoa ny karamany. Ka noho izany. Préfet Angelo niantefan'ity voalohany. Io treize mai io dia tsy maintsy hisokatra. Ny andro hisokafany io no ela fa dia feno manomboka hatreny amin'ny gara ka hatreny amin'ny Ambohijatovo. Fa rehefa hisokatra izany treize mai izany dia ianareo tsy eo. Tsy ho eo intsony ianareo. Satria ho ataonay izay fomba tsy hampaeo anareo amin'izay fa nareo indray le mijery. Ary mety tsy afaka mijery fa mety mifatotra. Izay izany ny hafatra voalohany ho an'i Angelo. Tandremo fa io treize mai io maninona no eo no tian'ny olona anehoana hevitra? Satria iny avenue iny ny atao hoe avenue de l'indépendance. Ka amin'izao fotoana izao ny Malagasy dia ao ambanin'ny fanandevozana, ao ambanin'ny fanjanahan-tsaina ataon'ny mpitondra, ao anatin'ny colonisation Mapar tgv. Noho izany dia mila indépendance ny Malagasy. Mila indépendance ny Malagasy rehetra izay nitanisaiko teo satria mpiasa. Manomboka any amin'ny mpiasa saina, ny mpiasa tena, mpiasam-panjakana, ny mpiasa mpiasa tany izay 80 pour cent an'ny Malagasy dia ao anatin'izay colonie an'i tgv, Irmar sy ny ataontsika hoe ny Orange volomboasary izay. Ka tsy azo ekena izany zavatra izany. Izany tsy azo ekena izany fanandevozana izany amin'izao andro 2025 izao. Tsy 1925 tsika sa 1929 fa 2025 dikan'izay tsy ekena intsony. ny fanjanahana sy ny fanandevozana ary indrindra ataon'ny olona izay heverina fa manana rà malagasy kanefa tsy mizaka intsony izany zom-pirenena malagasy izany. Averina ihany, tsy manana double nationalité akory i Rajoelina ry Ramatoa Lalatiana triple doctorat honoris causa sa double sa sa faux diplôme ohatran-dry Tinoka. Tsy haiko taiza ho aiza teto an-tany izy no naka an'izany diplôme an'izany satria manao an'izany diplôme izany mianatra izany mila fotoana fa tsy ianao eo amin'ny radio eo amin'ny Free FM mitatatata isan'andro isan'andro efa ao fitondrana mbola mitatatata isan'andro isan'andro ao amin'ny tompon-trano mihono Dia avy eo ianao hilaza fa manana diplaoma. Ary voalohany indrindra ao anatin'izany dia rehefa misy lalàna anankiray mbola mi-existe io lalàna io dia mihatra avy hatrany article 42 code de nationalité izay milaza fa rehefa maka nationalité vahiny ny malagasy iray feno taona dia very avy hatrany ny Nationalité malagasy ananany dikan'izay tsy double izy fa simple. Mazava sa mbola tsy mazava? Rehefa mbola tsy hay aloha izay an dia aza miditra any amin'ny droit international. Faharoa, hiresaka momba ny karamam-piasa tsika. Ny atao hoe karama dia sanda ny fotoananao, sanda ny fiainanao natokanao hanao an'ilay asa. Dikan'izay io karama io izany dia contrepartie ny fotoananao sy ny fiasanao saina sy ny fahafoizan-tenanao hanao an'ilay asa ary tokony hahavelona. Salaire décent, travail décent. Asa manaja ny maha olombelona ary karama mahavelona. Rehefa mbola tsy mahavelona ny karama dia mbola fitakiana ny atao amin'izany premier mai izany. Anaty andafy ary efa mahavelona ihany ny karama, mbola misy fitakiana. Ah zay mila hoe Ahena indray ny fotoana iasanay an dia malakilaky kokoa izahay mandeha retraite. Ahena indray ny fotoana iasanay isan-kerinandro an, tsy quarante heures fa 35 na ny an'ny sasany an ataovy 30 mihitsy satria tsisy tany iainana intsony izy. Dia izay. Izay karama mahavelona izay no takiana. Mahavelona ve ny karama? Verina amin'ny cent euros tsika. Déjà aloha tsy cent euros ny karama farany ambany ao Madagasikara fa 250 000 ariary. Izany 250 000 ariary izany raha amin'izao euro 5000 izao an dia 50 euros. Dia mieritreritra izany ity Andry Rajoelina hoe doublena fotsiny io dia vita. Tsy tompoko. Io aloha izany efa tsy karama mahavelona fa tena hoe tsy karama. Manontany tena izany izahay hoe amin'ny ahoana izany fomba hiveloman'ny Malagasy izay mandray an'io karama farany ambany io. Kanefa nohon'ny fameran'ny fanjakana an'io karama farany ambany io ho ambany be sahala amin'io dia iharan'ny exploitation daholo na ny olona aty ambonimbony na ny cadre na ny olona izay mampiasa an'ireny inona moa ity manao sous traitance ana zavatra atao aty ivelany nefany. mpiasa ao à Madagasikara no ampiasaina, le télé téléconseiller, reny travail à distance, sa baser-ny zareo amin'io karama farany ambany io an no anaovany an'ilay izy dia aa rehefa omenay 100 euros nareo dia efa sambatra. Izany sambatra izany an dia izao, raha karama ny resaka. Voalohany indrindra aloha, miakatra isan-taona. Mampisy fanantenana ilay hoe miakatra isan-taona satria vatany vao tonga ny faran'ny taona dia efa manana fanantenana ianao hoe hiakatra indray ny karama. Tsisy nefa izany nandritry ny enina taona nitondran'i Andry Rajoelina. Tsy miakatra intsony ny karama ny mpiasam-panjakana sy ny mpiasan'ny privé. Satria izay no hitany fa mety. Ny vola ny ny volan-dry zareo nefany an mitombo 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 tsy ankijanona. Ny ny fari-piainan-dry zareo mitombo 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 tsy ankijanona. Ka na dia tsy te ho ory hava-manana ara ilay Malagasy dia lasa ory, ory automatique, lasa ory hava-manana automatique. Lasa voatery hitsikera hoe Jimmy Choo ny kiraro mialy. Fa maninona izy manao Jimmy Choo nefany an izahay an ny karama farany ambany aty aminay an 50 euros. Lasa miditra amin'izany ny débat. Maninona no mandeha miantsena any amin'ny Louis Vuitton izy an rehefa handeha hiseho vahoaka 26 juin dia mandany 100 mille euros. Maninona no Maybach ny tomobile an-dRajoelina? Lasa zany ny débat hoe fa maninona izahay no forcer-na ho 50 euros ny karama farany ambany aty aminay nefa ianareo an miaina salam pacha amin'ny volam-bahoaka. Avy eo ianao hilaza hoe aa ireo vahoaka ireo an any amin'ny ambanivohitra tsy misy jiro any an mihinam-bary izy fa tsy mihinana KFC. Mihinana zebu izy fa tsy mihinana caviar. Fa nga ianao mieritreritra hoe aty andafy, caviar ny foto-tsakafo? Hein? Nga ianao mieritreritra hoe fromage zany foto-tsakafo aty andafy? Tsia tompoko. Ovy, legumes, Blé, maïs, mofo, izany ny foto-tsakafon'ny olona aty. Donc raha ampitahainao hoe vary sa mofo dia eo tsika mifampiresaka. Fa tsy hoe fromage no ampitahainao amin'ny vary. Izany fromage izany efa dessert ho an'ny vazaha. Mihinana dessert ve ny malagasy? Izany caviar izany tsy ny vazaha rehetra mihinana an'izany isan'andro isan'andro isan'andro. Ary tadidio fa ny caviar tsara indrindra eran-tany dia ao a Madagasikara no mamokatra izany eny Mantasoa. Nahoana ny Malagasy no ory caviar? Sa tsy izay aloha izany ny sujet androany fa raha ohatra ka fantatr'i Rajoelina izany dia ao a Madagasikara mpamokatra caviar, nahoana isika no tompon-trano mihono, tsy mahalala ny tsirony akory. Fa hiverina amin'ny karama tsika. Izany atao hoe karama mahavelona izany dia afaka ianao an mividy sakafo, afaka ianao an mikarakara ny tranonao, na ianao mividy trano na ianao manofa trano, trano décent, trano ahafahana mipetraka ara-dalàna. Afaka ianao mitsabo tena raha marary na mametraka vola hitsaboana tena amin'ny assurance na amin'ny mutuelle na amin'ny amin'ny de côté mba sanatria raha sanatria ka marary na misy ilana vola noho ny aretina. Afaka mandoa jiro sy rano saingy Le fandoavana jiro sy rano misy fa saingy le jiro sy rano mihitsy no tsisy, zany hoe mandoa vola ianao an amin'ny zavatra tsisy. Averiko ihany, afaka mandoa jiro sy rano ianao an ary tena mandoa jiro sy rano saingy le jiro sy rano tsisy. Eo zany an dia efa misy fanambakana ny mpiasa malagasy ihany koa. Satria nahoana moa No tsy misy jiro sy rano ny Malagasy nefa izany dia voa zo fototra voalohany indrindra amin'ny olombelona dia ny hanana jiro ahafahany manazava ny ao an-tranony rehefa maizina, mampiasa électricité isan-karazany manamora ny fiainany, mampiasa rano hidiovany maraina mandra-parivin'ny andro ary jiro manazava eraky ny lalana hiadiana amin'ny insécurité. Tsisy an'izany. Avy eo, afaka mampiana-janaka. Izany karama izany tokony hahafahanao mampianatra ny zanakao. Na manomboka hatrany amin'ny préscolaire ka hatrany amin'ny université, ka mba afaka koa ianao mandefa ny zanakao mianatra any Suisse raha ohatra izy ka te hanao hôtellerie. Saingy tsy mahavelona ilay karama, saingy tsy ampy ilay karama, saingy tsy mahasambatra ilay karama dia tsy afaka manao fampianara-janaka ara-dalàna akory ny Malagasy. Ary izany hoe hanonofy handefa zanaka hianatra any ivelany izany dia tsy tompoko eo. Vitsy dia vitsy ny Malagasy afaka manao an'izany fa dia voatery tsy maintsy ao Madagasikara. Eo indray koa, tsisy fianarana akory ao Madagasikara. Satria nahoana? Rehefa tsy ny mpianatra no migrevy satria tsy nahazo ny zony izy, tsy nahazo ny bourse izy, tsy zarizary ny toerana hipetrahany, dia ny mpampianatra no migrevy satria tsy voaloa ny karamany, na ny mpiasan'ny administration universitaire no migrevy satria tsy voaloa ny karamany. Eo izany tsika dia hoe aza manao kabary politika nefa ny karaman'olona tsy aloanao, ny mpianatra tsy afaka mianatra ary ny malagasy tsy afaka mampiana-janaka. Dia ahoana? Dia mbola hilaza ianao hoe zanakao jerena, ny zanako. Iny an vitako. Fa ny zana-bahoaka malagasy izay mahasahiran-tsaina ahy, za koa zany zao miasa, mpiasa, mpiasa malagasy miasa saina, za le anisan'ny miasa saina, miasa saina ho an'ny ho avin'ny taranaka malagasy, satria na tiana na tsy tiana manana fianakaviana ianao, manana malagasy iray rà aminao ianao, tsy afaka miaina, Tsy afaka miaina, tsy afaka misitraka an'izany karama mahavelona izany, dia mitaky ohatran'ny Malagasy rehetra an'izany salaire décent ho an'ny Malagasy izany. Tsy vitan'ny mitaky fa izay mahatonga anay miditra anatin'ny politika. Rehefa izahay no tonga eo dia miezaka izahay hanatratra an'izany salaire décent izany. Ilay atao hoe salaire décent dia karama manakaikaiky ny mahasambatra. Manakaiky ny mahasambatra hoa. Ka mbola tanisaiko ihany hoe inona no tokony ho azon'izany karama. Afaka mampiana-janaka dia afaka mampiana-tena ihany koa. Se former. Ohatry ny aty andafy. Ao anatin'io karamanao io dia misy cotisation alohanao hanaovana CPF, formation, mba hahafahanao mampivoatra ny fahaizanao. Dia avy eo ianao manana fotoana hahafahanao miasa. Fa tsy voatery hividy diploma ohatran-dry Lalatiana sy ry Tinoka sy ry izy mianakavy mividy diploma ao. Na ohatran-dry Evariste tsy tonga tany Ankatso dia nahazo bourse dia izao dia voatendry hoe talem-paritry ny Sava. Inona ny fatany amin'ny Sava? Inona ny fatany amin'ny faritra ary inona ny fatany amin'ny tale? Satria misoleladelaka eto amin'ny Facebook eto sy mamoron-dainga ho an'ny fitondrana dia mahazo toerana, dia mahazo asa, dia handray karama lasa mpiasam-bahoaka. Fa tandremo, rehefa mpiasam-bahoaka dia ny vahoaka no patron, dia ny vahoaka no hangataka compte rendu aminao manomboka izao. Zay koa tadidio. Verina amin'ny hoe inona le salaire décent manakaikikaiky ny mahasambatra. Afaka mampiana-janaka, mampiana-tena, afaka miala voly. Afaka mandeha concert à gauche à droite, afaka mba mampia- mametraka vola de côté mba hanaovana vacances, mba hanaovana voyage, mba hiala tao Madagasikara indraindray, manjary lasa borné ao. Mba manana amby ampy atao de côté mba hitsinjovana ny retraite na ny vodiandro merika na ny any aoriana. Fa tsisy an'izany ny karama malagasy e! Tsisy! Na ho ataonao cent euros ara dia mbola tsy ampy an'izany. Dikan'izay, dikan'izay dia ahoana? Rehefa mbola tsy. Manakaiky ny mahasambatra ny karama malagasy dia tsy maintsy mila ny 13 mai isika hitakiana an'izany karama mahavelona. Rehefa mbola tsy manakaiky ny fahasambarana ny karama omen'ny fanjakana sy famerana ny karama farany ambany ary ny famoronana asa ao Madagasikara dia tsy maintsy isika mi mitaky mpitondra afaka manao izany. Ary tsy hoe mitaky hoe avia aty Ibrahim Traoré mba ho eto ny firenenay, lasa fanjanahana izany. Fangatahana izany hoe avia zanao izahay. Tsy mila mpanjanaka tsika, fa isika mila manao azy. Pitika hatramin'ny solomasoko. Isika mila manao azy. Fa aiza ny Ibrahim Traoré antsika? Tsy vitan'ny hoe mitsiriritra fotsiny hoe mba aiza re misy Ibrahim Traoré a, mba hitondra ohatrany. Non tompoko. Aide toi et le ciel t'aidera. Ianaro inona ny mety nataony, ianaro inona ny ohatra tsara nataony dia hoento ao amin'ny firenenao izany. Entintsika ao amin'ny firenentsika izany. Fa tsy hoe ah! Tokony mba makaty mihitsy izy manao an'io. Tiantsika mihitsy manko ilay manao hoe makalesa mihitsy aty Madagasikara mba manao zavatra. Non! Burkinabe izy dia Burkina Faso no adidiny. Fa antsika Malagasy dia adidintsika Madagasikara. Adidintsika satria tsika gasy. Dia avy eo, avy eo an, hiverina tsika. Maninona izany ao Madagasikara no tsy mavelona ny karama, tsy mahasambatra, tsy ampy, ny asa mihitsy koa kay tsisy. Fa maninona no tsisy asa? Tsy mamorona asa ny fitondrana, tsy manao izay hampisy climat, ahoana moa izany, climat favorable à la création d'emploi et aux investissements. Ny olona izay afaka manao investissement à Madagasikara izany dia ireo olona mahay Mifampiraharaha amin'ny fanjakana ihany. Ny fifampiraharahana amin'ny fanjakana anefa dia mandeha amin'ny dessous de table sy ny pot de vin. Hitantsika tsara ireny tamin'ny raharaha Romivos Gemfield ireny. Sao manko izy mieritreritra hoe manao tiktok à gauche à droite mampiseho hoe sambasambatra izy fa libre dia eritreritra izy fa adinon'ny Malagasy ny kolikoly avo lenta izay nataony. Ny zavatra nataon'i Romy dia zavatra fanaon'ireo mpitondra ireo. Zavatra, misy zavatra ho resahiko kely rehefa avy eo, misy miteny hoe afaka asiana filtre ve azafady, ny tarehako indray no jerena. Hitanareo, tsy mila hoe tsara tarehy be za ary tsy mila hoe manja be za vao afaka mihaino anah nareo na hoe afaka hoe ho marina ny teniko, fa mbola azo hafatra aminah nareo rehefa avy eo. Hum? Fa eto izao mbola resaka karama sy mpiasa ny resaka. Avy eo, rehefa tsy misy asa ao Madagasikara dia manao exil économique ny olona. Manao, lasa izy mifindra monina any amin'ny tany hafa, lasa izy mandeha any Maurice, lasa izy mandeha any amin'ny firenena arabo, lasa izy mandeha any Europe, lasa izy mandeha any any Chine, any amin'izay tany rehetrarehetra, any amin'izay tany rehetrarehetra ahafahany mahita asa. Tsy mieritreritra intsony izy eo hoe salaire décent ve, ah, tsy mieritreritra intsony izy eo hoe travail décent ve, fa le montant, le, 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 le habean'le karama no eritreretiny hoe raha izaho mandray 500, 500 euros any any amin'ny tany ohatr'izao an, raha avadiko vola gasy izay an, dia manome azy izao, ah tena ohatran'ny mety amiko izany, dia lasa izy mandeha, dia lasa izy mandeha dia any an, mijaly satria tsisy formation, tsy mahay ny tenin'ilay olona, tsy mahay teny arabo, tsy mahay teny sinoa, tsy mahay teny frantsay, tsy mahay teny anglisy, tsy misy niniana hay, tsy nianatra akory an'ilay asa. Tsy nisy akory fiofanana hoe Andriakako, hay moa izao ity raha atao ity, inona re ity Andriakako, hay ahoana ny fampiasana an'ity air fryer ity. Nahoana fampiasana an'ity tsy haiko ireto électroménager ity? Ahoana fampiasana an'ity machine isan-karazany ity ato amin'ity usine ity? Dia avy eo, avy eo iharan'ny bedy, fibedesana, fampijaliana, fandroahana sy ny herisetra isan-karazany hita eny amin'ny sehatry ny asa. Inona mahatonga an'izany? Dia ny karama ambany dia ambany ao Madagasikara, ny tsy fisiana asa ary ny tsy fahafahana mitaky an'izany rehetrarehetra izany eo amin'ny 13 mai. Inona mahatonga izany? Satria ny mpitondra antsika tia tena. Mieritreritra izy hoe ss mahazo 100 euros ireo dia efa mety e. Efa fa izany hoe pour l'instant tsika tsy hanome anazy 100 euros fa 50 euros ihany aloha dia efa vita. Na izay 50 euros izay arany an, 80 pour cent an'ny Malagasy an dia mipetraka ambanivohitra ary 20 pour cent mipetraka ambonivohitra. Ireo 80 pour cent ireo izany an dia mpiasa tany, mpiasa tena ary ny 20 pour cent ihany an no mipetraka an-drenivohitra mety ho mpiasam-panjakana, mpiasa mpiasa tsy miankina, mpiasa tena, tsy manana asa, mpiasa saina, ary ao amin'io 20 pour cent io dia ny 80 pour cent amin'ilay 20 pour cent dia secteur informel. Dikan'izay zany efa kely dia kely le tahan'ny olona mandray an'ilay karama, fehiny, conclusion, tsy sambatra ny Malagasy. Tsy manana salaire décent ny Malagasy, tsy manana karama mahavelona, tsy velona tout court ny Malagasy. Dia inona no mahatonga izany? Dia hilaza indray izany ry sénatrice chargée de communication de la gouvernance de Rajoelina, aa efa velona mihitsy ny Malagasy satria hitanareo ireny fa efa tsy haiko intsony izay ho foronina eo. Ka izao, hozy aho hoe androany, andro iraisam-pirenena itakiana, itakiana ny asa mahavelona, takio aloha ny fisiana asa, takiana ihany koa ny karama mahavelona, ary takiana indrindra indrindra ny fialan'ny mpitondra tsy mahavita manome ny vahoakany an'ireo anankiroa ireo. Zay, zay no ataontsika androany. Ka izay ilay kabary tsy tian'ny Angelo, préfet Angelo ho heno a, dia ilay hoe sao dia hisy hitaky hoe miala ny mpitondra tsy mahavita manome karama mahavelona, asa mahavelona ny vahoaka malagasy, dikan'izay miala Rajoelina. Izay io halany io. Fa ampitsika, ireo miaramila ireo koa dia mpiasam-bahoaka. Mpiasa ny firenena ireo. Ary ampitondraintsika any amin zareo koa ny hafatra hoe fotoana izao hijoroana, fotoana koa izao ampisehoanareo fa ianareo dia Malagasy ohatran'ireo vahoaka izay mandoa ny karamanareo. Koa ka re tsy hanao hery famoretana ho an'ny vahoaka intsony fa mba hoe hery fiarovana ny zon'ny vahoaka no antom-pisian'izany maramila izany. Ary farany, hanisy hors sujet kely tsika. Misy miteny hoe maninona hono ny tarehiko? Fa maninona ny tarehiko? Satria manko ny resako eto an tsy resaka botse botse tsika fa hiresaka asa, izany hoe le zavatra tena fondamental fa tsy hiresaka hoe maninona ny tarehanao, maninona ny tarehako ho an'le olona miteny. Za io manko anisan'ny problème antsika malagasy. Rehefa olona zany tsara tarehy an, na ratsy toetra ary, ah kay zay aloha tsara tarehy, hay manja be Mialy, hay, oui, hay manja kosa ilay izy, za aloha tsy miditra amin'ny politika fa izy kosa aloha dia manja, tsisy an'izany, na manja ianao, na mi-pose ianao, na lafo vidy be ny kiraronao sy ny akanjonao sy ny retraretra, rehefa manapotika firenena ianao an, dia tsy ilaina, miala teo ary any am-ponja mendrika anao. Ary na ohatra ianao ka ratsy tarehy be, na dia ohatra ianao ka antitra be, na ohatra hoe kentrona daholo ity tarehy ity, ka ohatra ka feno tache daholo ity tarehy ity, en passant aloha tsy misy panda azafady an! Ary na misy ara tsy olana, fa hosorana ovy ireny dia afaka. Hein? Fa tsy maninona na misy ary, tsy maninona na ratsy ny tarehiko, tsy maninona na ratsy ny bikako, tsy maninona na be kibo aho, tsy maninona na matavy aho, tsy maninona na mahia aho, tsy maninona na ratsy ny voloko, na tsy mibango, fa ny zavatra teneniko no maninona. Ma. Marina ve sa tsy marina ny teniko? Ary ho an'izay te hiteny hoe ka na ka ka mba mba mila, non tompoko! Non tompoko! Tsy mila ho tsara tarehy daholo ny olona rehetra rehetra fa ny beauté dia ao anatin'ny zavatra tenenina. Ka na andeha hanamboatra manucure sy pédicure sy, ilaina ihany aloha ilay pédicure, na andeha hanao tsara tarehy be ery amin'ny tompon-trano mihono sy ery amin'ny inona ity, eny amin'ny eny amin'ny fivoriam-bahoaka rehetra eny ara ry i Andry Rajoelina sy ry Mialy sy ry ry Lalatiana, saika hiteny hoe i Bema, tsy maninona dia ny zavatra teneniny an tena ratsy ka rehefa ratsy ny zavatra teneniny an dia tena kivy ny olona ary marikivy ny olona ary tena te te hitoraka voatabia fa ny ahy kosa miala tsiny an izay tsy faly amin'izao zavatra teneniko izao dia faly izay tsy faly fa za dia miteny misy milaza hoe ohatra koa izany vadin'i Macron antitra be na antitra izy Na tanora izy, na lehilahy izy, na vehivavy izy an, tsy izay no mampiditra vola ao amintsika, tsy izay no mampiakatra an'ilay karama ao amintsika ary tsy izay no mamorona asa ao amintsika. Ary na ohatra ka tsara izy, tsy mampiova an'azy tsy ho vadin'i Macron izany, na ratsy izy tsy mampiova an'azy tsy ho vadin'i Macron izany ary tsy ho atakalony an'iny ianareo. Ok hazava ny resaka. Donc eto zany an, na hiteny anah ry zareo na andeha hanao photoshop ry zareo, andeha hanaratsy indray an'ity tarehako ity, tsy olana. Satria tsy rarahiko zany. Fa za te hampahery antsika Malagasy an, izay ratsy tarehy, izay misy panda, izay matavy, izay, tsy olana reto zany an, fa Rehefa ohatra ka tianao a, adio ny tarehanao a, ka manana problème amin'izay ianao dia misy an'le hoe inona moa le hoe savony manala panda, manala mony, manala tsy fantatro intsony, ampiasao iny na tsy fantatro fa tsy olana izany, tsy olana na ratsy tarehy na ratsy bika na ratsy paozy satria nahoana? Le firenentsika no mahatonga an'izany, firenentsika tsy manome antsika an'izay fahafahana hanana fikarakaram-batana tsara zay. Dikan'izay dia miala Rajoelina satria na ny vatantsika ara tsy voakarakarantsika noho ny tsy fahafahana manao an'izany ao a Madagasikara. Tsy mba afaka hoe andeha hanao esthétique na chirurgie ohatran-dry Kim Kardashian sy ny zareo any Hollywood ireny. Ka satria nahoana? Ka tsy mampy tsy ampy ny karamako. Ohatry? Dia avy eo dia hiteny daholo, hay ratsy ihany, tsara ihany, dia rehefa manana crédit dia, za te hampianatra anareo malagasy an, ok zay, ok zay an, io fifanaratsiratsiana entre samy vehivavy io. Hay, i anona kosa manana, fa ny endrika sy ny bika dia zava-poana. Za tsy hiteny hoe zao ozy izy ny baiboly an, za tsy mpitory tenin'ny baiboly an, fa mpitory kabary politique. Ny endrika amam-bika tsy izany no ilaina fa ny ilaina dia ny fanahy maha olona, ny toetra, ny toetra no atao tsara. Ka aza manaiky hakiviana, ohatranà hakiviana. Nampibiridanin'ny zareo teny amin'ny Tour Eiffel aho, dia nitady ihany izy aloha fa tsy nahita, ilay sipa botabota iny. Misy olona anie tia an'ireny sipa botabota ireny e! Misy vehivavy le izy botabota mihitsy no tiany. Misy io vehivavy le izy mahihi no tiany. Samy manana ny tiany io fa tsy misy hoe ry ratsy na ry tsara. Ary matoa ny olona zay botabota dikan'izay miadana. Tadidio zay. Hitanareo le hoe raha olona ray no tsy tia dia mitotoa koa mba hatavy satria hozy izy ny Ntaolo hoe rehefa matavy ianao dia miadam-pinaritra ça veut dire que t'es sambatra. Donc rehefa ohatra ianao botabota dia ça veut dire que t'es sambatra. Fa saingy tsy izay ny tanjona. Fa ny tanjona dia hoe ny mpitondra antsika, averiko ihany sao dia very ny sujet, satria ny sujet antsika dia karama mahavelona fa iny izany ilay ataontsika hoe hors sujet dia miverina ihany tsika ao amin'ilay sujet antsika, ny karama mahavelona sy ny asa mahavelona no takiana ary takiana koa ny fahafahana miteny, fahafahana mitaky zo ao a Madagasikara rehefa ohatra ny mpitondra tsy manome an'izay fahafahana mitaky zo maha olombelona izay. dia miala Rajoelina, miala Rajoelina. Mazava? Zay aho fa misaotra antsika rehetra rehetra dia makahery ny vehivavy rehetra mpiasa, mpiasa saina, mpiasa mpiasa tsy miankina, mpiasa tena, mpiasam-panjakana ary mankahery ny lehilahy rehetra izay miasa ihany koa, miasa saina, miasa mamelona vady aman-janaka ary miasa miketrika mba hampisy asa ao anatin'ny fiainana dia mametraka ny veloma mandra-pihaona ho antsika rehetra rehetra indray. Misaotra daholo.